mbola ho ampitomboina ho aminareo ry havana ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'andriamanitra ray sy jesosa kristy tompo ny finoantsika, amen. Manomeza de omena ianao, manomeza de omena ianao. Izany no mitsongadina amin'ity mofinainantsika ity, korintianina faharoa toko fa sivy ny andininy fahaenina hatramin'ny andininy fahadimy ambin'ny folo. Manomeza de omena ianao. Voatsela akorytsika no nandinika aloha hevitra ny mofinaina manao hoe izay mandondona no ovoana, izay mangataka no omena. Fa anio a ny apôstôly Paoly dia mampianatra antsika fa izay manome no omena. Teolojiany fanomezana no ampianarina amintsika kristianina rehetra eto. Fanomezana tahaka ny fanomezan'i Jesosy Kristy, ilay fanomezana maimaim-poana, fanomezana sarobidy, fanomezana tsisandaina, tsy vidiana, izay nahafoy ny zavatra rehetra, kanefa nandraisany olona maro ho vonjena ho ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Eto ary ny apôstôly Paoly dia miteny fa izay mamafy kely dia kely no jonjana, ary izay mamafy be dia betsaka no jonjaina. Izany hoe arakaraka izay fonao sy izay omenao no valiny ho azonao. Rehefa mandinika tsara ity mofinaina ity tsika dia hitatsika miverina inombetsaka tsy latsaky ny indimy no miverina ny teny hoe mitombo, ka dia ho ampitombon'Andriamanitra avy dimy eny avy folo eny izay rehetra fonao ho an'ny hafa. Ary zavatra ray faharoa izay misongadina amin'ity tenin'Andriamanitra ity dia ny hoe ny fanomezanao ho an'ny hafa dia tsy vitany hoe ampitomboana izay anananao fotsiny, fa tena entina isaorana sy hanomezana voninahitra an'Andriamanitra mihitsy. Araka ny fanomezana ataonareo no isaorana an'Andriamanitra, mampitombo ny haben'ny fisaorana an'Andriamanitra hoy ny apôstôly Paoly. Arak'izany miantso ny fiangonana, miantso ny kristianina rehetra halalatanana ny apôstôly Paoly ny tenin'Andriamanitra izay hitantsika eto androany, ny fahafoizana sy ny fanomezana ho an'ny hafa no fanalahidy ny fanomezan'Andriamanitra ho antsika. Mazava eto amin'ny tenin'Andriamanitra ity fa matoy isika manana, matoy isika nomen'Andriamanitra dia mba ahafahantsika mizary zany ho an'ny hafa. Ny harena nomen'Andriamanitra ry havana dia tsy harena angonina ho an'olo tokana na ho tonga any amin'ny fitiavan-tena sanatria, fa nomena mba ho ampiasaina, nomena mba ho zaraina hitsinjovana ireo izay tsy manana izany. Eto moa dia resahana manokana ireo kristianina malahelo tany Jodia izay nanaovany fiangonana tolotanana samihafa, ary ahafahantsika koa mandraka kehitriny mijery sy mihevitra ny amin'ny fomba hifanoloran-tanana, ny fomba hifampiheverana, ny fomba hifampitondrana amin'ny samy fiangonana araka ny tenin'Andriamanitra hoe aoka ianareo izay matanjaka hitondra ny fahalemeny ny malemy. Ndao ary havako ampiakaro ambony ny tetibola ny fanomezana ho an'ny hafa ao anatin'ny fiangonana misy anao, ampiakaro ambony ny tetibola ny asa sosialy, ny fifanampiana, ny fiahinany sahirany, fa zany no asan'ny fiangonana. Aza variana
mandany vola ho amin'ny fanatsarana anatiny fotsiny foana fa mba heverindray zay hahafahana mampitombo ny apahany amin'ny kitapom-bola ho amin'ny fitsinjovana ny hafa. Mahafinaritra lay lohahevitra na teny fanevan'ny fiangonana anankiray manao hoe velona ho an'ny hafa, satria mino izy fa ny fanomezany ho an'ny hafa dia fanalahidy hitahian'Andriamanitra azy. Aza mieritreritra fa raha mahafohy betsaka raha mandany ny fiangonana ho an'ny hafa dia ho tonga any amin'ny fahatiantoka sanatria izany, fa vao maika aza varavaram-pitahiana hitahian'Andriamanitra ny fiangonana misy anao, hitahian'Andriamanitra anao, hitahian'Andriamanitra ny mino tsirairay avy. Dia samihary mihevitra izay tokony ho heverina, manome izay tokony homena, mibanjina an'i Jesosy Kristy ilay nahafoy ny zavatra rehetra, dia ho hitanao fa vonona koa ianao hahafoy ho an'ny hafa. Dia n'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra. Amen. Ivavaka isika ry havako. Misaotra anao izay Andriamanitra fa efa nanolo tena ho anay tamin'ny alalan'i Jesosy ianao, ka nahafoy ety amin'izao tontolo izao na dia niainao aza, ho fanatitra tokana sarobidy naterina teny amin'ny hazo fijaliana, ho famonjenanay na andray maimaipona izany izay Tompo, ka vonona koko velona ho an'ny hafa, anolotra ny momba ny tenanay, anolotra izay anananay, anolotra izay nomena ho anay ho an'ny hafa. Vonona izahay hanamboatra ny tetibolan'ny fiangonanay, ny tetibolan'ny isa tokantrano ho amin'ny fitsinjovana ireo sahirana amin'ny fivelomana, ireo malahelo, ireo izay mihinana sakafo ambany foatra sy ny toy izany. Apetraka ay aminao ny fiainan'ny kristianina ho amin'ny fitoviana, ho amin'ny tanjona iray dia ny lanitra ao izany. E, misaotra anao manokana izay Tompo, ny amin'ny fitahinao ny fiangonana tanteraka sy lavirary ny fivorian'ny sinoda lehibe FJKM isaoranay anao izany. Napetraka ay teo ampelatananao dia ny dera sy ny laza ny voninahitra, ary misaotra anao izay ny amin'ny vokatra rehetra sy ny fanapaha-kevitra rehetra iaina ny fiangonana indray amin'izao efa taona izao. Ho anao ny dera sy ny laza ny voninahitra. Amen.